Tody avy aiza? Tantara mitohy, nosoratan'i Haingo Mifitia. Novelomin'i Sylvia Randrianatoandro sy Lanja. Miaraka amin'i Nofy, Fetra Sarobidy, Christophe Rabearimanana. Mandray feo, Mamy Arivony. Mandrindra ara-teknika ary manantontosa, Nanja Razafindrakoto. Andro voalohany. Aiza ianao azy io? Aiza fa tsy haiko intsony? Aiza nanaovako azy azy vazy vazy. Andriamanitra ô, mamy indray ilay adala iny. Aiza ianao ravady ô? Aiza fa toa mitororororo a? Firy minitra teto a, izy tsy hita hatreto ô, dia hoe mitororororo a. Aleo hihainohaino ao. Aiza ianao? Andeha hampangina an'izany alika mivovoa be tsy misy hatoriana any an-tokotany any izany aho. Matoria fa inona ary ity? Amin'ny fomba ahoana ny ahitana tory amin'izany tabataba any ivelany any izany ry Salohy a? Aika rangahy fa tena mangatsiaka be le bandy kôdry a! Efa tao anatin'ny torimasoko mihitsy ange ny taitra e! Miverena matory fa mangina io rehefa mivoha ny tranony e! Voay rangahy le trano a! Zoay le ty e! Efa amin'ny 11 ora sy sasany alina izao nefa mitabataba ohatry ny inona. Hivoahako any io fa tsy te hahalala ka. Dia raha hivoaka any koa ianao vao mainka hitombo ny fitabatabana eto. Ka tsy mahalala fomba tsy misy ilana azy ny anadahinao e! Voay ary alina fa mitady inona mihitsy ah! Na maty aza ve tsy hare an'izany fandondonako varavara zany e! Mandehana miletra sy misesika any amin'izay nahamamo anao any rangahy ty fa tsy ny olona efa matory tsara ty no tabatabaina a! Oadray! Tranoko ato ka nahoana no roasin'ikala ity fa iray alina no mandefa aty any e! Oadray marina! Mbola mi-fonctionne tsara ve ny atidohany alina sa tafiditry ny virus dia tsy miasa intsony e! Voay aho a! Tena tsy rariny intsony izany ry Salohy a! Rija, mijanona hoa ianao! Ao ianao e! Efa tafahoatra loatra ny hagegena ataon'ny anadahinao isaky ny mihetsika ato. Tsy indray mandeha tsy indroa fa matetika loatra ity fanakotabana fiarahamonina isak'izay mamy ity ka! Ka hiady amin'ny adala ve ianao e? Tsy adala io fa mamy lava-panakorotana eto an-tanàna isak'izay mihetsika ry Salohy a! Mipetraha aloha ianao e! Miverena aty fa tsy mety izany! Hay, fa ny atao no mety? Hamoa ve i alina sa tsy hamoa e? A! Maty i alina raha miditra ao andro any a! Dia efa miteny tsara aza. Eh, vao maika tsy hamoa fa mitabataba eo e! Zay izany! Tsy rariny loatra kosa izany e! Dira e! Kay! Mahita ianao ry Azy, mahita ianao a! Ataovy koa izay ataonao fa tsy matahotra anao ary ilay mamy lava ity a! Mitady izany a! Mitady, tena mitady ianao izany! Fa nahoana no mitsoaka e a? Fa toa mitsoaka. Izao foana ve ny iainana ato isan'andro izao e? Dia amin'ny firy indray izany izao vao hilamina ny ady mivady ao ka? Miezaha matory re fa mahita tory foana ianao rehefa ela ny ela e! Sady ianao ange miasa rahampitso e! Ao fa safosafoko ny lohanao amin'izay mahita tory. Shh! Mbay rangahy ianao fa za tsy zazakely ah! Shh! Ody ô! Ody ô! Mandrosoa! Mipetrapetraha re fa nareo koa dia manoatra an'io reny vahiny ireny ka! Ao nga Rija? Efa lasa izy. Ary miarana angaha mbola ao? Ao. Makafoka dia tsy tafafoha hatramin'izao dia navelako ao. Fa inona indray ireny tabatabanareo alina ireny ry Ravaka a? Fa angaha mahagaga intsony e? Na za aza leo. Tena tsy rariny intsony kosa fefo lava nenareo ka! Dia tabataba ohatr'ireny foana ve no tsy maintsy iainana isak'alina izao? Ka na za koa aza ange mba leo fa tsy hitako e! Aa, mba hifampiresao ao mihitsy ry Ravaka fa tsy tanty intsony a! Rehefa tsy zakan'ny vadin-dry ilay toaka sotroiny dia asaivo soloiny dite fa manjary lasa amin'ny fiarahamonina iray manontolo no mizaka. Efa miezaka miteny azy ihany anie aho fa eh! Tsy misy irarahiany an'izany fa ny ataony ihany no ataony. Tsy fidiny ho ahy ange e! Za koa aza mba mijaly. Mampalahelo tokoa aloha ndry nefa na izany aza tsy mety koa ny ataon-dry. Izy efa mamo tsy mahalala an'izay ataony dia mbola akasiahana ihany. Mbola atao ihany izay mahatezitra azy, hany ka vao mainka izy manakorotana. Ka tsy rariny loatra ange ny ataony e! Mba sorena koa ny tena, tongavany amin'ny firy alina anaty hamamoana lava izao. Aa ka efa vadin-dry iny dia ataovy izay hampiova azy fa ny fiaraha-monina aza terena hiara-hiaritra ny tabataba sy korotana isak'alina izao. Mba misy mifoha maraina miasa ange ato e! Rehefa tsy mahalala ny ataony izy dia ndry no mba mitsinjova ny manodidina dia aza asiahana aloha izy fa vao maika mihetsika ny hadalany. Vohay malaky ny trano fa ao an-tranonareo aza ianao mikorotana heno hatraiza ko maika fa eo an-tokotany no mitabataba sy mivaralila. Ny tranontsika tsy hoe mifanalavitra be toy ny inona. Ny fiarahamonina manodidina rehetra mihitsy aza mandre ny fikorontananareo lava izao. Tsy haiko intsony akia. Tena aoka mba hifampitsinjo fa tsy mety e. Tsy nareo rery ny monina eto. Mba mila filaminana izay. Hum. Sorena ange Rija alina iny e. Ary raha nivoaka teo iny, vao maika korontana teto. Nefa tsy omeko tsiny ihany izy fa efa ho lava nen'ny vadin-dry. Ny an'ny anadahin-dry. Anadahiko iny fa ndry vadiny aloha no tompon'andraikitra voalohany sy feno aminy ry Ravaka a. Ka efa miteny ary aho fa tsy henoiny dia inona no ataoko e? Mba mandraisa koa nareo mpiray tampo aminy andraikitra fa na vadiko aza iny a, tsy ho verin'izay tsy ho havanareo. Hitanareo miharihary ny fampijaliany ahy dia raiso ny andraikitrareo e! Tsy efa impiry tenenina moa nendry fa tsy ny eo ihany no eo. Humm, roa izany isika izay, dia aoka tsy hifanome tsiny fa hifanome tanana. Humm, fa inona aloha ny anton-dian-dry vao maraina ity e? Salohy a! Mba vonjeo akia! Efatry ny alina ange izay no tsy nihinan-kanina e! Fa ahoana e? Ka tsy nisy natokona mihitsy taoko. Miandriandry an'i Miarana aho sao dia mba hitondra izy dia tafatory tao. Izy moa iny alim-be iny vao nodiko. Dia ahoana ry Miarana a? Ah ranabavy, tsy hitako mihitsy ianao fa takon'ireto lambo ireto. Ao ampiako fa tsy takatrao io e. Ao ianao fa tsy. Dry, ary toa masiaka be e! Salama tsara ve aloha ianao e? Ela tsika izany tsy nihaona. Hum. Ahoana moa ny hihaonantsika raha efa hisasaka foana ny alina vao tonga ny andriandahy? Sambasamba ary izao ny fankahita marainako. Tsy miasa angaha? Eh, maka aina aloha fa reraka e. Hum. Reraky ny nanakotaba alina. Ary raha ny fahasalamako no anontanianao dia tsy salama io. Marary an-doha amin'ny tsy fahampian-tory vokatry ny tabatabanareo. Ohatray, ho aiza ianao fa mbola miresaka aminao ange aho e! Miarana! Ka efa hoe marary ny andohako vao mainka koa mimenomenona ohatrin'ny inona. Mihombo koa ny aretina dia hoe za indray no nampiakatra ny dôzy e! Tsy misangy aminao ange aho miarana e! Ko raha tsy misy mitsiky aminao koa eoko. Tsy rariny ary tsy azo ekena intsony mihitsy ny fanakorontanana ataonareo isak'alina izao a! Mba olombelona mila maka aina sy miala sasatra ange izay e! Mila filaminana amin'ny alina fa tsy voaozona hihaino isan'andro vaky izao ny tsy fahazakatokanareo avy any. Ary ny vadinay tsy miasa tena toa anareo ka tsy afaky ny hoe hingitrika fa reraka tsy natory ny alina. Moramora fa inona ary ity tongatonga fofona ohatran'ny ba kiraro ity e? Tsotra fotsiny ny teniko razoky a! Miaina anivon'ny fiarahamonina nareo dia mahaiza mba mifanaja. Salama daholo a! Dia ahoana letsy e? Zao fotsiny e! Hum! Fa inona indray ireny korotanareo alina ireny e? Hum! Fa nareo rehetra koa ve nifanaraka mpitovy feon-kira androany e? Tena malilo ny sofiko a! Satria tsy mety ny ataonao ry Miarana a! Tsotra fotsiny ny ahy razoky a! Rehefa tsy zaka le mahafaty dia ajanony fa manahirana be. Ssss fa iza nilaza taminareo fa mahafaty io e? Aa! Hiala aloha fa sermon vao maraina izany. Miarana! Miarana! Mandreraka mihitsy. Ssss avelao any fa aza maka aretim-po amin'izany e! Tena tsy rariny intsony mihitsy ny ataon-dry Tsinjo a! Tsy haiko, sao dia asiana fivoriana matotra mihitsy hitenenana azy aloha fa tsy lasa intsony. Tsy efa impiry natao an'izany moa izy fa izy ve nihaino e? Tsy vao mainka aza izy mivaralila. Ka mahamenatr'olona ange ry Tsinjo e! Tsy misy tsy mahare ny tabataba sy teny maloto ataony ny manodidina. Dia ato irery foana koa no misy gidragidra lava manala baraka izao. Nefa ny tena mivoaka any ivelany ohatran'ny renim-bahininy ireny. Sady mba mila filaminana koa fa mahafinaritra ve ny hiaina gidragidra lava izao e? Eh eh, tsy any izao ny olako e. Eh fa hono hoa, rahoviana Toto no hiakatra an? Tonga indray koa nareo a! Ka tokony avela any rangaha izany hafatry ny matimaty izany fa ny velona no aoka hifampitsinjo a! Tsy hiakatra aty izy. Ary tsy hanafatra azy mihitsy koa raha mbola zany resaka lovalova zany ihany no ao an-tsainao ao. Nareo koa nama tss! Nareo no efa mahitahita sy tafa any dia tsy mivaky loha. Za ange ka mamelom-bady aman-janaka fa tsy velom-matoanao ry salohy e! Ohatran'izany koa miarana. Jereo izy ireny raha tsy efa mitsipozipozy ery. Eeh, ny azy ny toaka no mampitsipozipozy azy. Maninona? Ohatra e! Ary hay ve ny niresaka tato ihany lahy? Hihainoko tsara mihitsy ka! Aa! Ary miomàna fa hisotroako toaka nareo mianakavy dia asehoko anareo tsara izany miarana mitsipozipozy izany a! Miseho milay nefa tsy milay, ny solonify ara tsy volamena akory. Efa tsy lamaody tsony zany le ty a! Salohy a! Salohy! Mbola tsy vita ange ny resaka e! Oay le ty e! Fa sao de heverinao fa tokona voatabia ary ny moto ka tsy miampatra ery ty enao manao ady varotra otran'izany? Mandehana mahazo any e! Ah! De aona valy? Ah! Rija! Zao fotsiny. Ary lasa misera an'itony indray nga tsika? Nga hita e! Atao daholo ze rehetra mety rehefa ahitana an-dRavola. Ankoatra ny mangalatra. Sa ahoana hoy nareo? Mety ka! Fa mba mety ve nefa aloha e? Mety aloha hatreto e! Mividy an'le an'le olona tena tapaka sy maika vola be reny de reny ny hakana tombony. Azahoana telo avo heny avy eo farafahakeliny. Zany an! Indraindray aho rehefa hitako mbola tsaratsara sy dorisaka ireny ny piesy a, dia atakaloko an'le efa niady be ireny. Mbola sera mitokana koa iny. Tena miketriky nareo ka! Mety ho vadika ao fivarotana inona indray izany ny tranombarotra tsiny izao? Ah! Mbola miketrika mihitsy aloha aho io e! Rehefa mety ity dadany ity dia mety hanao piesipiesy raikitra sy hanao an'ireny bonôkany amin'ny tony ireny mihitsy aho. Sady misy bandy akama milay be izay any Toamasina any. Fa ahoana? Tsy mandamina angaha tony sa inona no mampiomehy an'i Valy? Hum? Hatreto mantsy aloha izy mety dia tiako raiketana. Sa mety hoe amin'ny voalohany ihany ve? Aa! Maka sary an-tsaina sahady an'io tranombarotra ireo hiova aho ka! Hay ve! Nga hita e! Atao daholo rehefa mahasoa moko. Tamin'ny voalohany charbon, avy eo épicerie, dia niova ho boutique akanjo. Izao moa dia efa quincaillerie, dia mbola hiova indray izany? Possible mbola hanao café sy mofo koa ary io rehefa tsy mandeha ny tantana amin'ity. Aza taitra ianao. Ry Valy a! Raha tena te hahomby amin'ny zavatra iray dia aza atao andrakandrana fa tena ataovy e! Raha hitanao fa varotra no mety aminao dia aza andrakandramana dôly ry sy ry fa mitediava ray dia iny ifotorana sy atao izay hampandeha azy e! Ka le izy ange mety daholo amin'ny voalohany e! Saingy rehefa mandeha mandeha dia mivadika ny rasa. Ka jereo izay tena filan'ny manodidina satria ireo ny hanjifa e! Ny varotra ihany koa tsy hoe izay mety amin'ny hafa dia voatery mety aminao. Tsy azo atao à terme fa mila faharetana valy a! Raha izay hitanao fa mety aloha ifotorana, izay mamaly ny filan'ny manodidina sy mety aminao e! Eny e! Dinihana izay fa misaotra amin'ny torohevitra e! Fa mahafinaritra valy le miketrika a! Tsy maintsy mitady ho an'ny taranako aho valy a! Tsy tiako ny vady aman-janako hiafiafy izany. Marina izany e! Tokony ohatr'izany daholo ny toe-tsain'ny lehilahy rehetra anie e! Mitady mandrakariva izay hahasoa sy hahatsara ny vady aman-janany. Tsy manana afa-tsy ireo aho e! Tsy maintsy miketrika sy miasa mafy ohatran'ny boto aho anio hitsinjovako ny taranako any aoriana. Ary avy niasa angaha izy izany? Ie, andeha hatory kely haka aina aloha fa tena reraka ko. Mazotoa e! Fa hono marina hoa valy a! Hoe ahoana? Sao dia mazoto hampiasa vola valy? Ketrika. Tetika milay be azo antoka ahazahoana vola betsaka izany. Zany e? Hein. Tena aleo hilamina aloha fa tsy dia samy risque loatra ohatranao aho ry valy ka. Oay lety. Izaho ve dia hanajabaka anareo e? Inona ny laoka ao? Aiza no hamorona laoka ho anao e? Vary no mitaingina ao. Sady nataoko sosoa fa iray kapoaka sy tapany fotsiny sady efa tsy misy laoka ihany. Zany ve tsy vary tsaka? Sady ko raha tsy marary ko hiletra vary soa. Ka zay ary no misiko. Tsy le ty e! Mandreraka koa zany a! Zany ve dia mba rariny? Eeh, rariny zany rehefa tsy mampidi-bola ianao e! F'ianao zany tsy mba hikaroka mihitsy rehefa tsy mitondra kely a! Sh! Hivoretaka hiandry ahy eto fotsiny fa tsy mba handray andraikitra! Raha tsy nitady ary miarana, tsy nihinana ianao na dia io vary io aza. Ary rehefa tsy hihinana dia mijanona fa aza minananana eo. Tamin'ny atoandro ianao manao tovolahy mahita fotsimbary ohatry ny inona, ny tenenina hoe anisao hilofana amin'ny hariva io laoka io. Ka hoe aza manao ny ampitsoko. Dia izay izany. Aa! Ary aza mitabataba fa marary ny lohako. Ee, ny lohanao nga moa tsy efa marary foana e! Tokony soloina mihitsy angamba fa miasa loatra dia me mitady ho harafesina. Ody ô! Ody e! Io, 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 afeno haingana fa zany salohy. Inona no afenina e? Io vary io ko! Ô ravaka a! Mandrosoa akia a! Ao aloha, ao aloha fa ataoko ato ity. Ity rano ity no mody ataingiko eto. Ah! Zoky vavy! Mila miresaka mihitsy tsika a! Soa ianao fa ato. Hanatitra inona indray hono ranabavy? Mbola tsy ato angaha ry Tsinjo? Za aza mbola tsy nahatazatazana azy mivady teo mihitsiko. Hay hanatitra resaka tsy hihinanan-kanina? Sao dia tokony hatao amin'ny fotoana manaraka izany fa tsy izany mihitsy aloha izao no manahirana anay a! Aleo resahana sy ifanazavana androany ry Miarana mba tsy hanakotaba anareo any ento isak'izay mahatsiaro any a! Ka ny manahirana anay mivady izao a, sy ahitana vola ampisakafoana ny zanakay efa tsy nihinana hatry ny alina fa tsy izany mihitsy a! Hatry ny alina? Tsy nisy natokona indray nareo alina? Hatramin'izao fa angaha vitan'izany e! Rano mafana nasiana siramamy nomena azy efatra mianadahy kely nentiny natory. Eh! Nitady ihany aho saingy na tapa-kapoaka aza tsy nahita hatramin'izao. Mbola rano nafanaina koa io mitaingina io. Ô ry izy mivady a! Maninona e? Dia mandry ery ny sainareo? Zazakely ireny nampatoriana tamin'izao dia mbola tsy nomena hanina ihany koa ny maraina, atoandro, hatramin'izao. Ka tsy misy ara ka atao ahoana re ry bavy ô! Tena mampijaly zaza mihitsy nareo ka! Marina e! Maninona izao raha nankany an-trano? Manahirana izany ry Salohy a! Any foana kosa ve? Hitako! Rija efa koboko manomboka leo ihany fa mateti-piavy loatra. Tsy misy an'izany fa zazakely ireny ve dia ho vita ny hijery fotsiny azy. Raha tsy nisy zaza indray nareo sh. Tsy nisy nirarahiako an'izany. Aa, andeha haka vary aho aloha handrahoinareo. Asaivo miandry eo tsinjo fa vetivety aho an! Eny ary ry bavy ô! Aiza izay ilay tanjona nanafenana an'ilay vary? Jais! Mba ampiasaina hoa ny coco indraindray. Tonga dia atao rahampitso izay omeny eo! Raha ny fahafantarako ny fomban'izy iny ara mety hahatonga hatramin'ny raha afaka ampitso atoandro mihitsy a! Azo antoka io izany no tena marina e! Aiza indray moa nahita ohatran'izany hoe tsy miasa tsy maninona nefa mahazo vola. Fa le vola ho ampiasainay ao arak'ilay voalazan'i se teo angaha tsy nisasarana? Tsy laviko izany e! Saingy apetrao fotsiny ato ary ny volanareo fa aza ampiasaina raha hitombo. Mametraka vola any amin'ny banky ianao, ohatrinona ny tombony azo amin'ny fampihodinana ny volanao? Firy isan-jato nefa no omeny anao? Ny tianao hatongavana vantanina ary tsinjo fa aza miolakolana eo a! Eny hoa, sady mbola hivoaka kely koa izahay mivady avy eo e! Ka maninona raha mampiasa vola ao nareo e? Zany vola hividianana fiara zany fotsiny ampidirinareo ao fa afaka 2 volana monja efa azahoana ohatrinona? Fotsiny? Efa tafatafa mihitsy raha zao dahy zany ko 25 tapitrisa avy no efa fotsiny aminy a! Vao mitady lalana hahatafa fa tsy zany kosa e! Fotsiny izany raha oharina amin'ny tombony ho azonareo afaka fotoana fohy. Fa saingy amin'izay fotoana izay kosa mba hisasahana ny tombony a! Nareo mampiasa vola saingy izany nahita niketrika. Humm. Dia tsy haiko aloha ze hevitr'i Rija fa raha za tsy ho voarebirebinao amin'izany mihitsy e. Zay ndray bavy. Nareo ve tsy te ho tafy e! Hein? Ah, aleo ry tsinjo ny hatsembohan-tavana ihany no ihinananay sy atafanay fa tsy izao famitaham-bahoaka kolaka rehetra izao e! Matokia ianareo fa. Ka handresy lahatra anay hampiditra vola amin'izany ny anton-dian'ny valy aloha dia reraka fotsiny eo fa zahay tena tsy ho azonao amin'izany ka! Mizara soa ho anareo ange ahy e! Misaotra ry Tsinjo fa ny mahasoa anao tsy voatery hahasoa anay a! Afaka mandeha amin'izay ve izay sa mbola misy ankoatr'izay? Eritrereto ihany e! Hitanareo io ny varavarako raha misy fivoahan-kevitra tampoka. Hum, ndao haingana sao ilaozan'olona eo. Sa mbola hisolo akanjo ianao? Za moa efa ela be ny vita fa ny anadahinao no nahataraiko teo ko. Tazon-karena koa ny hahafaty an'ireny ny farany ka. Ty vavanao kosa na izany aza e! Andrasako any ambany ianao a! Mandehana tonga dia maka taxi fa hidiako ny trano e! Ah! Ralina a! Le ty zany de efa tavoahangy toaka mandehandeha mihitsy. K'inona ny idiran'ny la lalina amin'izany e? Ze hahasoa ny fiainan'lah atao. Ka tsy maintsy hahasoa ahy koa moa fa tsy ny an'lako. Ka zay mihitsy e! De ny azy idirana tsy tsikeraina lava izao fa efa lehibe de samia manao ny fiainany. Ka raha mbola eto an-tanàna foana lty elah manakorotana isak'izay mamin'ny rano maimbon'ny lah avy any zay tsy maintsy miteny ah! Raha mbola aty aminay koa ny vady aman-janak'elah no mitakarina hanina rehefa lanin'lah mitaoka any ny vola. Fa mba nahafoy inona ho an'ny vady aman-janako hono ny Ndrematoa Tsinjo hatramin'izay? Hein! Raha i Salohy mivady no miteny an'izany dia manaiky aho. Hein! Fa vola baoritra angaha ireny volako hanipazana ny goûter an-janak'elah isaky ny mihetsika ireny? Mba manao ze hafa kokoa aho fa antanio ny vadin'lah. Olona poketra vioko mody be vava eo. Hay e! Miomàna fa tsy hahita aty amiko tsony koa lisa ndray izany e! Tsy dia tsaroako loatra ze hitako tany amin'lah. Eny hoa, fa dia hifampitazana eto tsika raha izany ko. Asaivo mitonatonana any amiko any ange ny vadin'lah anaovako azy e! Lisa moa tsy mila olona fa mahavita tenako. Manan ny ampy. Zay ry ty mandany andro mitady vola hamelomana ny vady aman-janaka sy hanatsaratsara fiainana. Tsy any amin'ny bar ny toeram-piasanay. Ary ao andehanako fa tsy handany rora amin'lah eto aho. Ah, fa antsika aloha mbola hifampihinana tsara fa ataovy ny fanevadevana isan'andro izao ry Tsinjo a! Huh! Sao adinon'i Lara fa zokin'i lah nge ah! Rehefa tsy mahay manaja ny tenan'lah elah letsy dia aza midongy fanajana izany eh! Tsisy io! Elah zoky natao fitaratra indray no mitondra korotana lava eto an-tanàna eto. Ka izay tiako ihany rangahy ô! Katsaka anaty lapoaly io fa izay tsy mataty mipitsika e! Anareo nga ty? Lova navelan-draiko ho ahy ty! Mbola za no mandidy eto ary tsy misy n'iza n'iza afaka hiteniteny ahy zany! Mazava? Dia tohizo foana ary ko! Salohy a! Salohy! Ahoana? Nalainao angaha ilay vola tato? Ilay hividianana fiara ve? Alaiko atao inona? Nafindranao toerana ohatra ko. Tsy ato tsony nge e! Ho aiza re izy fa ao ihany a! Fa za ve zazakely sa very tadidy aminao e! Isika izao koa no niara-nametraka azy tato? Tena hankaiza tokoa re izay vola izay e! Tokony ho aiza fotsiny eo? Adinontsika kay ny nanidy an'ilay varavarankely tao ambany. Dia inona no idiran'izany? Dia nafindran'ilay varavarankely tsy nihidy ilay vola e! Izany ve dia tsy takatra ry Salohy a! Nisy niditra tato. Ianao koa dia masiaka nefa. Sao dia heverinao fa vola hividianana bonbon ary ilay tsy hita ka tony dia tony ery izato ianao? Hum! Ny anadahinao no nirediredy hanodina vola teto a! Aza manendrikendrik'olona kosa re ry Rija a! Ka ankoatra antsika dia izy no mahalala ny fisian'iny e! Rehefa lasa tsika dia miverenany tato ny trano fa hitany hoe tsy nihidy ny varavarankely. Tena mifona ary Saloha fa tsy ataoko vita mora kosa izao na dia anadahinao aza iny a! Tsy izy izany re no naka an'iny a! Tsy izy fa za. Maninona? Hum! Tsikombakombanareo kay rehefa tsy nanaiky mora nampindrana azy ah! Herim-ponao re ry ngahy iny? Tsy misy idirany izany e! Fifandrifian-javatra fotsiny nahatongavany teo sy ny tsy nahitanao an'ilay vola. Hazavao tsara sy milamina aloha fa sao dia hifanahirana eto isika mivady ah! Hum! Ka tsy izany re fa misy zanaky ny namako marary mafy mila didiana any ivelany dia tsy ampy ny volan-dry zareo dia taty izy no nindrana. Maninona tsara? Dia tsy mba niera tamiko akory ianao nandray fanapahan-kevitra ohatran'izany? Ka mihatra aman'aina re ilay izy a! Sady ho averiny alohan'ilay fotoana eritreretantsika hijerena an'ilay fiaran'i Tamatave ange ilay izy dia izay no tsy nitenenako taminao e! Ah bavy. Tonga dia avereno ry miarana mba tsy hampifanahirana antsika eto an! Inona? Fa ny volako nangalarinao ko inona indray? Vola nangalariko ahoana e? Mba soa ihany ny nataoko anareo a! Efa miady mivady mihitsy aho noho ny fitsinjovako anareo dia izany no avalinao ahy? Hazavao tsara aloha, vola ohatrinona dia anananao porofo ve fa za no naka azy? Za zodiana mitapy eo ry miarana fa tsy zazakely aho akory an! Ka za koa tsy mpangalatra ka hanaiky endrikendrehana amin'ny zavatra tsy nataoko e! Tsy misy afa-tsy enao no naka an'izay. Anananao porofo ary ve e? Enao no nifanena tamiko tamin'izany very naka finday iny. Saingy tsy tao an-tsaiko hoe avy niditra an-tsokosoko tao an-tranoko ange ianao io. Sao dia mba i Tsinjo no tokony teneninao amin'izany fa tsy za a! Inona no idirany amin'izany? Ka izy nifanena tamiko ohatry ny nivoaka taoko. Maninona raha tsy manendrikendrik'olona? Izy tsy mahazo endrikendrehana fa raha izaho dia mety? Satria ve za mahantra sy ohatran'izao an? N'inon'inona teneninao tsy miala any aminao ny saiko. Ary aza ampidirina amin'izany Tsinjo fa tsy ohatranao akory izy. Tsotra a! Ie. Olona miasa sy mitady izy fa tsy mamolava sy mivoretaka fotsiny mitakarina vatsy sy aroa ohatranao. Marary ange izany teninao izany ry bavy e! Ka tsy marary noho ny nataonao e! Tokantranoko mikorotana ohatrin'ny inona? Fa vola be nga zany? Zaho atsy zazakely ka hodianao mitapy eto ry miarana a! Dia ny mbola tsy lany dia avereno! Tsy maninona fa za no hitady hamenoana an'izay efa nikitihanareo. Aza potehina moa ny fiainan-tokantranoko ry reto a! Dia ny mpiray tampo amiko foana ve no mampisy olana aminay mivady ohatran'izao e? Salohy a! Tena miniana aminao aho fa na tsy manana sy ohatran'izao aza tsy hangalatra izany mihitsy. Fa ny nakanao an'ilay cadre bisikileta namidinao iny izany inona an? I Rija no niteny tamiko fa tsy ilainy intsony iny dia nalaiko. Anontanio azy raha diso izany e! Sady tsy hoe indray mandeha hitanareo manao ohatran'iny koa aho dia rehefa misy tsy mety kely eto an-tanàna dia hoe za foana. Ka ianao foana mihitsy rangahy no tsy mampety ny fiainana eto a! Tsotra fotsiny ny ilaiko valianao fa ela be izany ry miarana a! Averinao ny volanay nalainao sa tsia? Tsy afaka hamerina zavatra tsy noraisin'ny tanako tsy hitan'ny masoko mihitsy aho. Ndao ary. daholo e, mijeraka azy mafy be ary e! Korotaniko eto daholo nareo mianakavy androany e! Hitanareo tsara izany lohan'olona mamo lava sy tsy misy apoaka tadiavinareo izany e! Midira ry Miarana fa tonga indray ianao an! Mbay koragna ireo sy mbay hoa! Mivoaha ze mafy be e! Fa raha mba calme le ty e! Dia aninona elah nefa e, aninona? Avia mihitsy koa elah fa ela no niandrasako an'lah. Za koa letsy efa ela no leo ny tabataba sy korotan'lah isan'andro zao ah! Miarana, midira fa. Mbay ianao, mbay ianao rangaha! Rehefa tsy mazaka dia alemany e! Tsy misy an'lah eto na tany iray dia rality e! Anay ny eto. Zany lamatoa dia zany no mandidy eto rangaha. Ny vadiko ny arahako eto fa tsy. Lehilahy io letia ka tsy menatry ny manara-bavy. Raha manan-kambo letsy dia aleo mandeha any e! Lasa elah! Sady elah mihitsy koa no mampijaly ny anabaviny zay e! Fa ampijaliako amin'inona moa izy? Mitaraina aty foana lty izy e! Elah tsy heloka afaka miala fa zay mpiray tampo tsy afaka ampisarahana vazany zany. Rehefa tsy zakan'lah ny zavatra sotroin'lah dia soloy rano mangatsiaka fa sao hitapy eo ity e! Hay lazain'lah fa adala zany. Mila an'lah androany. Miala tsiny aho f'elah no nanomboka teo ka inona elah? Andriamanitra ô! Salohy a! Tsinjo a! Atoko eto elah a! Misaraha moa nareo e! Hay! Hay! Oy! Aza mihetsiketsika aloha e. Tena tsy ataoko vita mora kosa izao ka. Ay! Ianao koa nge olona mamy no iadivana e. Fa ny olona izany rehefa mamy dia manana ny fahamarinana foana n'inon'inona ataony e. Za indray no ankizy tiana anao. Kay! Ka anadahinao iny e! Ary tsy misy mipetraka eto intsony koa raha zany foana no hirahiraina sy handatsana anah lava izao. Aza manao an'izany. Tena leo ny vavan'ny havanao ary salohy a! Ny mpiray tampo aminao angamba raha manana quat-quat raha tena manitsaka. Shhh! Ary ao aloha fa mbola mitsabo ange za e! Oa izy mivady a! Fa inona no nahatonga an'ilay ady teo e? Hein? Fa tsy hitanao ve ny rahalahinao mamy tsy hay avy any e? Ah! Tena henjana ireny ka! Tokony ilana fiheverana fa zany foana ve ny iainana eto? Aza misintona lakolosy akory tsinjo fa inona ny anton-dianao a? Zay indray bavy a! Mba miteny ako. Tsy azo tenitenenina iny fa mamo ry tsinjo a! Mety ny nataony. Hein! Fa saika mpanao sonia an'ireto fotsiny aho e. Apetrao eo aloha fa tsy hitanao ve za mbola sahirana mikarakara ambadiko io e! Ka ianao manontany ny anton-diako. Sady ilaiko maika io. Ataovy eo aloha fa jereko avy eo. Ka maika aho a! Sady tsy te handradala anareo mivady koa aho. Fa taratasy inona anefa izany e? Nanao taratasy i Dadatoa Samy hanamarinana fa tena nanome alalana azy hampiasa ny tanimparinay rehetra any ambanivohitra tokoa izay. Vao hivelana amin'ny any aoriana hono. Ny ny tavoahangy mandehandeha nga efa vita? Vao hijery azy aho. Izy ary ohatry ny lasa nivoaka amiko. Iny ve tsy hanampy toaka indray? Fa ianao ve tsy nahatsikaritra hoe lasa nahia kely izany izy iny e? Hein! Miasa saina angamba. Mbola hitady an'iny indray koa izany nefa ny taxi-brousse ampitondraina an'ity efa andeha hono. Ho ento aty soniaviko haingana dia tadiaviko ny lahimatoanareo e! Ty e! Efa mitondra penina mihitsy aho mba tsy hanahirana anareo. Hum. Fantatro mihitsy fa tsy maintsy ato nahitako an'lah. Mitady koa ngah? Manampy sahady efa nisava le teo. Dia ahoana lty e? Atambatra amin'ny faran'ny volana ange hoa, mody tsy henoy ledala mihitsy koa aho. Fa mikarama ohatrinona isam-bolana andoavana ny trosa toaka hono zato izy hum? F'elah ve l'ty tsy menatra? Raha tsy manao mimi dia mitambezy trosa. Sady amin'izay tsy mba sakafo matsiro adongadongan'izy efatra mianadahy kely no saina rehefa haka fa toaka. Aza be moral letsy ah! Mba anaovy be kisaroa dia asivo demi-mort zoky e! Za no mandoa azy fa aza manahy ianao e! F'inona hono zato nahazo an-jandriko androany? Mba te hampirevy an-jokiko ako. Sady mampalahelo loatra koa le nanaovan'i Rija anareo teo. Nampalaheloko tsy nampiana fa navela hiady irery teo. Ka tara fahatongavana aho fa efa vita ny combat vao tongako. Mba asivo trondro 2000 sy akoho 5000 e. Inona koa mbola hanampiana an? Aleo aloha andeha amin'io e, za Ok nge efa ary e. teo e. Aleo ary aloha tsinontsinona ary e. Aiza ko, vinanto ve no mitady hanjakazaka eo amin'ny tanàna? Tsy azo ekena mihitsy izany na manam-bola be tahaka ny inona aza izy a! Hitako, tsy hitako izay tsy hananganany any amin'ny misy azy any. Sady mandreraka ahy koa dia nisy an'izany vola saika hividianana fiara izany hono tsy hita dia za lazain-dry zareo fa naka azy. Aiza? Naka an'izany ve za dia tsy ho voalohako ny trosa ato fa avelako hidangana ohatran'inona eo. Le ty lesy tena andevozin'ny toaka mihitsy ka. An fa zany eo ihany fa hanao ny sonia an'ity taratasy ity no tena nanenjehako anareo taty e. Fa taratasy inona? Miarana. Humm. Tsangana teo. Maninona raha tsy mifanadala e! Hay ka iza indray moa izany no tadiavinao hadalaiko eo rehefa tsy misakafo ny zanako e! Ianao mitokona tsy mety miala eo am-pandriana eo nefa efa hatry ny alina ny sakafo tsy zarizary no haninay. Ka marary be ny lohako e! Sady reraka be aho zany. Hum! Ny fiainanao zany dia izao foana? Mamo ny alina dia manakorontana, mitokona tsy mety miasa ny maraina fa makafoka. Ah! Mba marenina hoa! Moramora mihitsy fa ohatran'ny misy baffle be ny vavanao. Aa ka tsy te hahalala an'izany aho fa miharena teo dia hijereo sakafo ny ankizy. Izy dahy zao efa tsy nalefako nianatra sao noana any am-pianarana any. Asaivo matory aloha zany zareo dia avy eo hita eo e. Vitan'izany fotsiny mantsy an! Ka inona ary ny ataoko eo e? Aa tsy haiko fa mila misakafo zahay. Za ndray no mikorotana androany fa tsy misy sakafo eo. Hitanao kely fa manomboka izao dia anao ny alina, ahy kosa ny maraina. Mipetraha tsara ravaka. Tsy hampipetrapetraka ahy izany ny zanako tsy mihinan-kanina ry Miarana a! Ka tadiavinao hanao inona ary aho? An? Za tsy Jesosy Kristy ka afaka hamadika ny vato ho mofo. Ataovy ohatran'ny famadihanao ny tsy misy ho tonga toaka dia izay. Ary miarena teo dia mandeha mikarama. Any amin'ny salohy aloha mila vonjy dia omeko ny azy e! Tena omeko. Ka na dia olona manana fo plastika ohatran'ny inona ary ve dia mbola hanome anao taorian'ireny nataonao ireny? Ah! Ao ianao aloha andehanako any amin'ny WC ka. Jerry nge ianao raha tsy miha-mahia andro aman'alina ry Miarana e! Sady mba efa nihinananao fanafody ve io kohakao tsy mety mijanona io? Ela loatra. Tsy hitako re ze sahanao saina amzany fa kay! Miarana, fa maninona ianao? An? Tsy maninona aho fa ohatran'ny mavesatra be sy hafahafa izany fotsiny ny vavoniko e! Hay! Hay! Leo mbola tsy nisakafo angamba e! Le zaza ange no jereko e! Tsy te hahalala an'izany aho fa tsy ilaiko intsony ianao manome ninininona an'ireo dia zay e! Inona moa no tsinin'ireo zaza ireo Rija a? Ny dadany manao ny ataony dia toa izy mianakavy no lasa ankahalainao. Tsy mankahala azy aho saingy tsy natao hamelona azy kosa tsika e! Manana ny rainy zareo. Ka ny rainy efa hita tsy mivaky loha iny ko. Fa ny niteraka azy mavita tsy mivaky loha dia nahoana ny ato an-tokantranoko no tsy maintsy hanilihana any azafady? Hein? Manomboka androany fotsiny dia atsaharo ny fanampiana an'ireo. Tapitra! Eny ary e. Ary ahoana amin'izay koa le vola e? Le vola ividianana fiara nampindraminao ny namanao zany fa aza gagagaga eo ianao e! Hay ve e? Ie! Dia ahoana? Manontany anao nge aho ry Salohy e! Ka ianao lasa masiaka amiko foana kosa e! Ka ny ataonao mahafaly? Manomboka izao ry Salohy dia aoka mba hipetraka kely ny fanajana amin'ny maha loham-pianakaviana ato amin'ity tokantrano ity na dia mpanaraka aza an! Zay indray ianao. Ka marina izany ka! Ianao tsy mety miala fa mitapikitra ato ohatry ny inona nefa jereo ny famingavingana ataon'ny mpiray tampo anao ahy. Ao fa hiresaka tsara aminy aho e! Izany an! Efa ela no nahenoako an'izany e! Na ny vadiko aza moa tsy manaja ato ko aiza ny hanajan'ny hafa ahy? Misy fanapahan-kevitra raisina tonga dia ataotao foana any. Tsy misy fierana amin'ny maha raim-pianakaviana anao akory. Impiry ny havanao no nanao ahy fa mba niaro ahy ve ianao e? An? Rija a! Ao ianao ka! Shh! Ilaiko miverina izay vola izay a! Tsinjo, fa nofainao angaha ity tranombarotra ry Ngafily ity? Novidiako mihitsy. An? Ary inona daholo ireo? Mbola malalaka ato zalahy! Vary e! Vary daholo ve ireo? Tsy efa firy taonina? Nanangona be da be mihitsy aho. Mora mantsy ny vary amin'izao fararano izao. Amidiko lafo amin'izay rehefa atsy ho atsy. Hatrany ambony koa izany feno? Tsy efa amina miliara ve ireo? Angaha hita e! Fa raha tsy mahadiso, taiza izany Tsinjo ity no nahita vola be tampotampoka teo? Miketrika ko! Dia ilay resaka noteneninao anay tamin'iny marina ve ny anton'izao fiovana be tampotampoka izao? Ny tsika atao daholo rehefa ahitana vola sy atafita e! Tsika angaha miveraka izany? Izany an! Fa ohatran'ny tampoka sy haingana loatra ilay fiovanako. Mba izarao izay mahasoa anay ihany koa e! Nareo miavona loatra ko! Avelako eo aloha zoky fa hanara-maso kely an'ireto aho sao dia tsy alamin-dry zalahy tsara eo dia tsy atonina. Tsy matiko lolo mihitsy ity ataonao ity ka! Fa maninona e! An! Ketrika daholo izao. Ampiasaina any coco fa tsy atao haingom-batana fotsiny eo io loha be lolohavina maraina atoandro hariva io. Dia taiza no nahitanao vola nahodina nefa vao oviana ianao no nitalao sy nandresy lahatra hindram-bola tao aminay? Otri, mitadiko. Rehefa mitady ange hono dia mahita e! Tsy hitako izay manahiran-tsaina anao amin'izany. Ô zalahy a! Any ambony re fa tsy aty e! Mamy hatrany anie ny fiarahana e! Ah! Ravaka! Eo mipetraka. Azafady mba afaka mikisaka kely ve ianao fa tsy hatonina azy mianadahy eto. F'inona ity ataonareo ity e? Inona ny atao Aleo ry aty? zareo eo akaikin'ny dadany e! F'inona hoa ny atao aty? Dia maninona ny entina aty ny zaza a? Hitady anao zaiko. Fa raha nandrasana tany an-trano? Fantatray fa tsy maintsy ho mamo indray ianao sady ho alim-be dia naleonay nandeha aty. F'enao ve adala e? Vetivety zalahy a! Vetivety a! Avia enao aty! Marary zandry miarana a! Andehanonareo mody any zao dia izao fa aza mifanala baraka aty. Tsy misy miala eo. F'efa mivika mihitsy ve le ramatoa ty e? Ze filazanao azy, ny fantatro fotsiny an, dia miara-mody aminao zay zay vao miala eto. Za ve no misotro dia le ramatoa ty no mamo sa ahoana e? Mbola tsy mamo aho aloha zao, fa efa hiaraka irery isika e! Ary ndao fa tsy. Mitady ahy ve le ramatoa ty sa ahoana e? Dia efa hitako isan'andro ianao ry Miarana fa ianao no hahita tsara an'izany loham-behivavy izany androany a! Fa mieritreritra ny haninona hono zato izy? Tsy hanin tsy haninona ka! Saingy tsy mahita sakafo omena anay ianao fa mahita revy isan'andro, dia aleo izany izay hitanao ny iarahantsika mihinana. Mandehana mody fa aza mirediredy eo ry anona a! Ny zanakao no mirediredy amin'ny tsy fahitana anao alohan'ny hatoriany, dia ianao ihany koa no ampirediredeny ny zavatra sotroinao any isan'andro izao. Za koa mba te hirediredy, dia izay no nanapahako hevitra hanara-body anao aty amin'izay tany misy anao manomboka izao. Raha atao tantara ny fiainantsika izany an, dia atao hoe rediredim-pianakaviana ny lohateniny. Ravaka! Mandehana mody any an-trano miresaka. Tsy hanao mamy be aho fa mba hanala kely fotsiny. Sady hiezaka hody aloha. Hiezaka? Ah. Fotoana ho anay vady aman-janakao dia ezaka aminao. Izany ange ilay mampalahelo e! Mandehana moa tahian'Andriamanitra ianao e! Jereo ny akama rehetra raha misy vady izany, indrindra hoe zanaka. Sady izy efatra mianadahy no entinao aty daholo. Reo ny zava-bitantsika ko iza indray no tadiavinao afenina an? Mba mila fotoana iarahana aminao izay vady aman-janakao satria ankoatry ny fiainana tsizarizary ampiainanao anay an dia tsy ampy fitiavana ihany koa izahay. Ka mboto velona indray ny zanakao. Ao fa alamintsika izany e! Tsy misy hoe. Romodromotry ny zavatra nosotroiny ramose isaky ny hariva na alina mihitsy dia tsy manan-katao afa-tsy ny manakorotana. Ny maraina indray mba hanatonany ny ankizy fa nilikilihana no azo fa makafoky ny toakany izy dia tsy mahazo aina sy mararirary an-doha. Ny atoandro moa rehefa tsy misy asa dia mitady namana hialana vazony. Eny e, tsy mety tokoa aloha e. Ny namanao indray no mahazo fotoana betsaka aminao noho izahay vady aman-janakao. Ny namanao no miara-mihomehy sy mifaly aminao aty amin'ny bar isan-kariva. Ny raim-pianakaviana tia vady nefa zara aza manana fotoana iarahana amin'ny vady aman-janaka. Raha iarahantsika mitady izay mahasoa ny tokantranontsika, tsy tokony ho ohatr'izao ry Miarana. Saingy ianao tsy hita antenaina. Dada dada fahatany. Mandehana mody fa hiresaka amin-dry zalahy dia. Tsy misy mody izany hoa eo. Misotro ianao an! Dia misotro koa izahay! Ndao haingana! Ndao hody ny eny ah! Ody ravaka a! Mandrosoa. Mipetrapetraha. Mila mamoaka ny ato am-poko sy ny ato an-dohako aho fa raha tsy izany ho lasa adala eto. Tsy afaka teneniko an'i Rija koa nefa fa fantatro fa latsalatsa no azoko. Fa misy inona? Sady ny olanay mpiray tampo foana koa matetika no mampisy korontana ny tokantranonay ao. Fa misy inona indray hoa e? Namidin'i Tsinjo daholo ange ny taninay rehetra tany ambanivohitra e! Maninona? Izany ny mpiray tampo amiko ry Ravaka. Leo ihany kosa ny farany e! Andriamanitra ô! Sao dia tokony tenenina amin'ny miarana izany? Raha izao ve izany no tenenina azy tsy hikorotana eo iny. Ka tsy mamo ange izy e! Tsy mamo? Fa ny firy izao? Nitondra ny ankizy nandehandeha ihany fa tsy hitany hono izay atao ato. Izany ve? Mahagaga. Hum! Ka ny tokonanay dimy mianaka tany amin'ny bar tany ange teo e! Eh! Tsy nanan-tsafidy fa nody niaraka taminay sady nomeko ny moral eraky ny lalana. Asa raha mba tonga saina. Andriakiaka io! Tena. Aleo ihany aloha hihomehy ka. Fa ohatran'ny mba hitako tongatonga saina aloha e. Enga anie. Tena kivy amin'ireo anadahiko ireo mihitsy ange aho Ravaka e. Jereo indray ity hadalan'i Tsinjo. Fa naninona indray Tsinjo? Aiza ny ankizy? Milalao avelany ao e. Fa naninona hoa Tsinjo? Namidiny daholo ny tany rehetra tany ambanivohitra e. Maninona? Ataovy matotra kosa lety e. Izany izany no nananany vola nividianany an'io tranobe Angarafily io sy nividianany an'ireny vary be amin'ny taoniny ireny. Izany e hoa mba gaga e. Niketrika mafy izy hatramin'izay saingy ny teo ihany no teo. Ko raha tsy inona ko tampotampoka eo dia ireny. F'nareo izany koa toa tsy mety afa-kohaka mihitsy e! Sady lasa mahia kely ohatran'ny inona? Aa! Hijery fanafody mihitsy aho avy eo fa ohatran'ny ela loatra tokoa a! Manao taratasy fitsipahana fotsiny tika dia miverina amintsika daholo ny tany ka! Izay ifanarahan'izay olona dondrona nividy an'izany tany. Ny loza dia misy ny soniantsika da nanome alalana azy ange e! Aa! Tsy nanome alalana azy izany aho ka! Nefa dia tena sonianao ny any. Ny ahy aloha fantatro fa tamin'izaho sahirana nikarakara an'i Rija naratra iny no araraotiny e! Lazainy fa taratasy manome alalana an-dry dadatoa samy hampiasa ny tany dia tsy namaky aho fa nentim-pitokisana. Dia ianao izany tsy niarana tamin'ny oviana? Toa ilaozanao mihoatroatra aloha eo fotsiny. Nandehanan'le fatsoralahy iny tary amin'ny firevena tary aho. Mody nividianany toaka sady nampiresahany teo. Ouh! Ohatran'izay ihany no lazainy taty. Izany koa rehefa say toaka loatra. Domin'ny olona tapany andoherana. Humm. Aza mba latsaina moa za ry bavy a! Vao maika lasa ohatran'ny tsy te hisotro za intsony aho. Raha tsy misesefa an'le iny toaka aho zao mety mba nanam-potoana namakiana an'le taratasy nosoniaviko ihany. Zao ny lovan-janako nafoiko. Dia ahoana ny atao e? Nga zany misy azo atao tsony e? Hitsinjo ny terena hamerina ny anjaranay. Ary asiana amidiny tsy misy hatak'andro ireo fa tsy misy manaiky an'izany eo a! Fa ho aiza ianao e? Ampihinana an'le fatsoralahy iny ah! Mipetraha aloha miara-midinika an'izay atao fa tsy misy zavatra voavahan-gidragidra re ry miarana a! Ka tsy rariny kosa izany e! Sa ianao hanaiky mora a? Aza entin'ny fo ohatran'io ry miarana fa saina mandinika izao no ilaina a! Eny e, fahadisoako aloha ny tsy niteny taminareo saingy. Dia mbola manadio teny eo ihany lahy a! Tena tsy nampoiziko ry Tsinjo a! Impiry mba niteny sy nangataka taminao kosa moa aho mba hamarotana ny anjarantsika tany Evotana fa tsy nety ange ianao e! Tanindrazana ve dia tokony amidy ry le tsy manjary ty a! Any no ambanivohitsika nefa zany izao na mba hitondra ny taranaka ho any aza any aoriana any tsy hisy antsika intsony any na iray dia aza. Ny lova navelan'i dada sy neny rehetra mihitsy no nalefanao. Ka raha sahirana sy mitrongy vao homana ve izay namelana azy? Inona ny fahadisoana raha mivarotra evotana an? Hafatry ny maty izany. Hay e! Ka aiza ary le maty nanafatra no tsy nanampy anay niala tamin'ny fahasahiranana hatrizay e! An? Matoa navelano antsika dia efa antsika izany ka izay tiantsika anaovana azy. Izay indrindra! Antsika dia nahoana ny elah rery no mandidy sy manapaka an? Miarana mipetraha tsara fa inona ary ity? Miarana! Ao ry bavy a! Ao ndry ry bavy a! Tsy hanaiky mora an'izao aho a! Izay koa nge lty mba sahirana e! Zay ara ny tena sahirana indrindra nefa tsy mba tao an-tsainay izany hivarotra an-tsokotsoko ny lovan'i Dada sy Neny izany. Elah miveraka ko! Ay! Miarana! Mbola elah ihany no miseho avo vava an! Aa misaraha nareo fa nareo ve zazakely e! Eh! Rija! Ao aloha mba ampio aho misaraka an'ireto fa tsy vitako. Ao rangah mbola elah indray no miseho elah eo an! Olon-dehibe mahalala ny tokony hataony ireo e! Aleo hanao izay hataony eo. Rehefa maty alevina. Tsinjo! Izany mba toe-tsainao ry Rija. Fa angaha moa ny korontana ataon'ny anadahinao mahataitra intsony e? An? Dia za indray no ratsy? Ka faly izany ianao raha mifamono misy maty ireo? Raha izay moa ny havahaolana maninona ka? Saika haka an'ity fotsiny aho e. Tsy vanona ianao Rija a! Alaiko ity hiditra any ity dia samy velesiko mafy amin'ity ny ranjony rehefa sarotra sarahana. F'inona ity ataonao e? Mbola tsy hisaraka? Ho anareo indray mantsy ny samy velesiko dia vita a! Tsy menatra akory le tim manoa joky. Ka na ho vonoin'lah ho faty aza zany tsy tokony hamaly fa zoky elah! Fa inona zany no fototr'olana nahatonga anareo miady ohatran'ny kisoa sy alika ohatran'izao e? Resaka mpiray tampo zany fa tsy misy idiranao fa afaka mandeha ianao ramose a! Vita ny fampisehoana ka afaka mivoaka amin'izay ianao. Rehefa any ihany ianao dia asaivo miparitaka amin'izay ireo tsy manan-katao mitangorona be dia be ireo fa tapitra hoe! Sao hifindra any amin'ny tokantranon-dry zareo ao koa ny be korotanay mpiray tampo. Izao no mahafaly an'lah. Za ndray no diso. Dada sy Neny no diso miteraka olona tsy mba mahay mifanohana sy mifanara-tsaina fa tia tena sy tsy mieritreritra afa-tsy ny ady. Faly nareo zao an! Mahagaga any mbola mampitangorona ny olona nefa zavatra efa tsy mahagaga intsony izany ady sy korotana ato izany. Ao fa rehefa lafo ireo vary ireo dia omeko ny anjaranareo e. Zao reo no amidin'lah. Maty antoka letsy raha zao ah. Za ange tsy nieritreritra ny tsy hanome ny anjaranareo izany fa ahodiko kely fotsiny aloha e. Amin'izay mba bebe ny tombony. Afaka mifanao taratasy mihitsy isika. Ka tsy maintsy hanao ka. Fa zany aloha eo ihany e. Fa mbola misy vola afaka hitondrana an-dRajoky any amin'ny dokotera ange ao e. Za aza ihany ihany iny ary tsinjo fa sao hanahirana eto a. Tsy manany ihany aho fa matotra be zany ka. Aleo nareo entina dokotera sao misy tsy norme any aminareo any. Jereo ange ty ahianareo e. Marina tokoa aloha izany tenin'i Tsinjo izany e. Za tsy maninona izany fa mikohaka kely fotsiny e. Aa, ohatran'ny efa ela ihany nareo no hitako tsy afa-kohaka an. Na amin'ny alina aza misy fotoana rehatra aty aminay mihitsy. Efa hoe tsy maninona fa zao ahodina eo ny resaka e. Zao ve moa ny fiainana dia tokony hampatavy? Na za koa aza tsy mahita lazaina. Zay tokoa le mipetraka amin'ny tanàna misy fianakaviana a! Raha tsy tsongo loha no ny fiainan-tokantranonao dia akorotany. Taiza kosa moa no nisy nanakorotana teo? Fa tsy zareo foana ve no mampifanditra antsika ato e? Hadalana ny te hifanditra amin'izany. Hein. Ary soa heverinao fa hadinoko koa ny nangalaran'ny anadahinao ny vola tokony hividianako fiara an! Ny fanomezanao antsokosoko zavatra ho an'ny zokinao kamo velona tsy miasa lava izao tokony hampilamina ahy. She. Ianao mila vaniny sy mikorotana amin'ny zavatra tsy misy dikany. Ary ny volanao any indramin'le namako ary averiny fa miandry kely fotsiny e. Miandry kely mandra-pahoviana ihany e! Ho eto any amin'izany namanao izany ary aho e! Tsy afaka ny hitondra anao any aho. Satria mandainga ianao? Ny olona ve efa sahirana mitsabo marary dia mbola adalainao amin'ny tsy fahatokisanao ihany e! Henjana aloha ianao raha handainga e! Tsy haiko fotsiny hoe haharitra mandra-pahoviana satria tsy maintsy ho fantatro ny marina. Ary tsy hanaiky intsony aho amin'izay fotoana izay a! Dia mandra-piandry an'izay fotoana izay aleo aloha aho hiaina milamina fa aza korontaninao ny lohako. Ianao vady tokony mba hanohana sy hanome fitia indray no migidragidra foana. Ka efa zany moa ny anaran'ity tanàna ity ko inona ny olana? Ragidra? Inona indray izao ny olana nisy teo amin'ny tavoahangy mandehandeha sy mpanefoefo ao an-tsaina teo? Rija, vadiko ianao an! Dia anadahako ireny. Humm. Samy tiako sy mankarary ahy nareo ka mba miangavy anao aho tsy hanaratsy sy handrabiraby olona ohatran'izany. Fa nga diso izany e! Raha zao aloha no mitory salohy a! Tsy haharitra ela tsony ity tokantranontsika ity. Tsy haiko ianao raha miombon-kevitra amiko. Sady efa tsy misy zaza hitazona ihany koa firy taona izay e! Izay ravaka fa mitsabo ange tsika e! Efa narary ela hono izy. Nanafina aretina foana hatramin'izay. Eny e! F'efa manao ny asany ny dokotera. Tsy hitako izay mampitomany sy mampiasa saina an-dry. Ka inona ankoatra ny mitomany moa no azoko atao ry Salohy? Ny vadiko marary mafy mila fitsaboana. Izahay tsy manana fidiram-bola. Na ny harapaka aza zara raha mahita ho an'ireto zaza. Ny karama sasa lamba indraindray vao mba misy. Ao fa hifanampiana eo izany e! Reraka aho. Potika tanteraka hono ny avokavony. Efa impiry notenenina amin'io toakatoaka io moa izy ry Salohy fa tsy nihaino a! Tsy vitan'ny nampitondra ny mangidy anay amin'ny gidragidrany isaky ny mamo izy fa izao koa mbola zahay ihany no miara-mizaka amin'ny vokatry ny hadalany. Eny e! Vadiko foana io na adala na hendry. Tsy maintsy manao izay hahasitrana azy aho. Nefa tsy haiko izay hatao. Ho aiza aho? Tsy hamela anareo irery aho fa aza matahotra akia a. Hitsinjo koa efa nahatsapa ny tsy nety nataony dia iny miezaka manarontsarona iny. Ka ohatran'ny mahakivy izany ange ilay nolazain'ilay dokotera ry Salohy e! Tsy misy an'izany hoa fa manàna finoana dia mivavaha ho azy e! Sady ohatry ny hoe arakaraky ny nitondrana azy tany amin'ny dokotera vao mainka mihombo ny aretiny. Izy ilay nanafina hatramin'izay no nahatonga an'io e! Tsy zakany intsony dia. Ah Bavy! Salama tsara? Firy andro ianao izay tsy tazana mihitsy? Niasa be foana aho e! Odry! Salohy ah! Salohy! Maninona raha maka rivodrivotra tany ihany aloha e? Mamay be dia haka satroka aho e! Ody, afaka miresaka? Mbola sahirana aho. Tsy misy an'izany fa mandositra ahy ianao e. Aza andosirana moa za e. Tsy fidiny ho ahy ange e. Tsy fidiny e. Fa tsy fidiny ahoana ry Miarana? Tsy te handatsa anao aho amin'izany teninao izany satria sitraponao mihitsy no anton'izao. Impiry notenenina sy niraràna tamin'io toakatoaka sy sigara io moa ianao fa nihaino? Tsapako ny tsy nety nataoko e. Nihainoko ny tsy nihaino anareo hatramin'izay. Jereo ange ity ianao sisa e! Tsy zakako ny mijery anao ohatr'izao ry Miarana a! Aza omena tsiny aho. Tsy tiako nareo hiasa saina amiko izany e! F'enao ve adala e! Izao dia tsy tokony hampiasa saina? Tsy nampitondra afa-tsy adin-tsaina sy fahoriana anareo aho tamin'ny hadalako taloha. Aleo za hizaka irery ny vokatry ny nataoko. Efa be izay niainana sy vitanareo tamiko izay. Tsy misy an'izany. Ny vady aman-janako no jerijereo bavy a! Raha misy ny tokony hataonareo dia itsonjovy azy fa. Aza miteniteny foana hoa! Sh! Mampalahelo ahy le vadiko, matombony sy voaompy isan'andro izy taloha isaky ny mamo aho. Nataoko tsinontsinona, nefa mbola izy ihany no mitsabo ny aretiko. Na fahoriana aza no nampiainako ny vady aman-janako dia mbola zareo ihany no mifandrimbona mikarakara ahy. Taloha ravaka tsy nampatoriako tamin'ny fahamamoako. Sao izy mbola miari-tory ihany rehefa marary tsy mahazo aina amin'ny alina. Satria vadiny ianao na adala na hendry. Ianao koa teo foana n'inon'inona tsy fifankahazoana teo amintsika. Misaotra zoky a. Niezaka nisolo ny toeran'i Dada sy Neny foana ianao hatramin'izay. Mino sy manantena izay fa hiova ianao rehefa sitrana eo e. Soa lavo hay hamindra hoy ny fitenenana. Aza matahotra fa ho fady ihany hiverina amin'ny lalana efa nandratra bavy aho. Vonjeo e! Vonjeo olona! Vonjeo! Andriamanitro a! Hay ve ity ilay afo be tazana ery an-tanàna e? Alefa namako e! Vonjeo e! Ah, tena tsy manaiky an'izao aho! Tsinjo, ianao ve adala e? Avelao aho! Tsy misy azo atao intsony io fa efa miitatra be ny afo. Tsy misy azo atao intsony. Ny olona aza mitazam-potsiny sisa. Ao ianao e! Tsy tsapanao mihitsy ny mahazo ahy. Ô re olona, ampio aho hitazona an'ity fa hamono tena any io. Tsinjo a! Mitonia aloha ianao e! Ty, ty ny rano. Izay vao tena ho very tanteraka reto a! Ny vola rehetra ange ka natodiko tao daholo e! Zao may tao anatin'ny ora firy? Tsy zakako intsony e! Very tanteraka ny fanantenako. Aza miteny an'izany fa raha mbola misy koa ny aina misy foana ny fanantenana e! Tsy mandaitra amiko izany teny izany e! Izay nifoforako rehetra nalefako tao daholo io nandrandraiko io hampanakarena sy hametrahako lova ho an'ny taranako e! Nefa inona mba ho avelako an-dry zalahy rehetra hatrizay rehefa sanatria ka tsy aty intsony aho e! Mety le fomba nananganan'la azy no tsy mety e! Tsy azoko. Zavatra nohariana teo ambonin'ny alahelon'ny olona izany moa le tsy haharitra? Maninona? Mbola latsain'la ihany ah! Ohatra latsainareo amin'ny aretiko ihany io ko! Ary aza trerotreromina hoa fa za aza no tokony hibetroka sy hampiaka-peo eto a! Humm tonga indray nareo roalahy fa hiady a! Efa izao ve mahazo antsika dia tsy mbola manan-tsaina afa-tsy ny hifandramatra ihany nareo? Ny faralahinareo tenenina. Izy no te hanakarena tampoka sy tsy ampy fandinihana any dia izao no vokany! Huh! Sao dia adinonao ara fa tsy volan'ny irery ange no nidorany tao fa ny antsika rehetra e! Efa rano raraka tsy azo raofina intsony iny ry Miarana a! Ny vahaolana izao no mila tadiavina. Inona intsony moa ny vahaolana amin'izany ry Ravaka a! Azo raofina indray ireo lavenona ireo dia atambatambatra amin'ny rano dia hivadika vola sa afafy eny an-tanimbary sao hiverina ho vary indray? Aza manendry jery lesy a! Tsy misy iraharahiako an'izany fa ny anjarako fotsiny no fantatro e! Sady efa tsy niery ialahy nivarotra an'ireny izao mbola narian'lah daholo koa! Ka tsy fidonako ange letsy e! Ka tsy te hahalala an'izany aho fa. Fa maninona raha amin'ny manaraka zany resahana ry miarana? Mba manana fo mitempo ihany fa mba angoray kely ny zandrinao e! Jereo nge ty izy e! Za ihany koa mba manan-janaka tsinjovina ary salohy a! Zao zay mila vola mafy. Ilaiko ny anjarako. Ka tsy misy azony atao aloha zao e! Zany rehefa tsy mandinika fa ho entin'ny fitiavan-tena loatra ka! Nareo ve dia tena nino fa omeny teo tokoa raha lafo ireny raha io tazom-bola aman-karena mahazo azy io? Ndao aloha tsika hivoaka sao mba mila miresaka izy mivady sady. Dia resaho ao izay fomba hamerenanareo ny anjaranay e! Ny ahy moa izany fa razoky ohatran'ny tsy mila. Tsy manana letsy e! Vitan'izany moa izy ity! Gadrao ary gadrailisany fa tsy manana hamerenana ny volanareo aho. Zao moa vao miditra ny trano ny henjana. Reraka Rija a. Tsy manam-potoana hakana aretin-tsaina hiadiana aminao aho aloha androany. Sady tsy te hiady aminao intsony ka. Aiza ve dia lasa tsy misy filaminana sy fitoniana intsony ato amin'ity tokantrano ity fa ady sy eso-teny lava izao. Nony avy amiko irery moa izany ko. Samy tompon'andraikitra amin'izany isika. Aleo alamina fa tsy tsika natao hifanohana sy hifanampy indray no hifampihinana anatiny ato. Ianao no tsy manam-potoana hanohanana ny vadinao fa variana mamelona sy mikolokolo ny mpiray tampo aminao any ko. Zay indray le resaka. Ka marina tsy azo lavina izany madame a! Aiza zao zay sakafo mba nandrahoinao nefa efa amin'ny firy zao? Ka mbola variana tao amindry tsinjo aho fa. Hitanao izany e! Azoko antoka kosa fa mba renao ny nanjo azy androany Rija na dia tsy mbola nahavita nandalo tao aza ianao a! Eny fa na dia nitsara velatsihy fotsiny ihany aza. Ze ifanarahanareo mianakavy any ry salohy fa tsy misy idirako a! Zany mba vavanao. Marina izany ko! Tena leo mihatsara velatsihy aminareo mianakavy aho. Leo anao! Leo ahy a! Voalazanao. Tsy ohatr'izao ny fiainan-tokantranontsika raha mba hainao ny nandanjalanja ny fitiavana havana sy ny vady ato an-tokantrano ry Salohy a! Ireo fatin'anadahinao ireo ihany no mamotika sy manararaotra anao. Lanjalanjao ihany ny vafa na izany aza Rija. Ka marina izany e! Ary tsy misy irarahiko an'ireo na ho faty ripaka any daholo aza fa tia tena sy miseho milay nefa tsy ampafiriny. Moramora aloha ianao a! Tsy misy moramora izany rangahy fa aleo aho! Aleoko mandeha fa eo ianao sy ny tranonao e! Afaka lanianao hanavotana ny tsinjo very fananana izay anjaranao fa tsy raharahako. Omeo azy ihany hampitonitony ny fony fa tsy aty amin-drazoky vavy indray ve izy moa no hitaraina amin'izao fahapotrahany izao? Anjarako? Tsy misy fifampiresahana ve fa tonga dia. Fa ianao hatramin'izay niresaka nanome zavatra an-tsokosoko foana ny havanao tany e! Mizara roa tsara ireo e! Efa nataoko lisitra daholo. Sao dia mba tsy rariny Rija a! Tsy haiko aloha izay rariny sy tsy rariny fa afaka misafidy amin'ireo lisitra roa ireo ianao dia manao taratasy tsika avy eo ry Salohy a! Mifampiresaka eo ihany ny amin'ny divorce. Ndray. Inona no mampitomany anao eo e? Fa tsy tokony hifaly ary ve ianao? Malalaka tsara tsy misy mpiteniteny intsony izao ianao. Tsy misy vady mifehy fa afaka manao izay tiana. Mandehana ianao rehefa izay ny fanapahan-kevitrao e. Tena handeha mihitsy aho. Tsy hitako mihitsy koa moa izay mahavady anao rehefa sady tsy afaka hanohana no tsy afaka hanampy. Mifanohano nareo mianakavy eo fa nareo ihany ny afaka mifanao an'izany e. Any ho any amin'ny miarana hitazotazomana ny ainy tsy hahafaty azy haingana ny anjaranao fa raha ny fahitako azy iny tena tsy haharitra intsony iny sady. Mivava-posana izany aza a! Oay! Rija! Rija! Andriamanitra ô! F'inona tena ataoko? Rija! Maheno ahy ve ianao e? Andriamanitra ô! Vonjeo e! Miarana! Tsinjo a! Misaotra indrindra Ravaka a. Manao ahoana ndry ato? Izao hita ndry izao e. Miezaka mizatra sy miaina amin'ny zava-misy. Ah, efa manao ahoana miarana any? Vao mainka mihombo andro aman'alina ny aretina eky a. Very tanteraka ny fanantenako. Mahereza akia, mitsabo tsika. Tsy hitan-dry izy ihany. Taolana mifono hoditra sisa. Ny sakafo efa tsy mahahinana intsony. Naiditra hopitaly mihitsy izy. Sérum sisa manome hery azy. Fa inona loatra akia no nahazo ny taranak'i Dada sy Neny dia ohatr'izao daholo sisa ny niafarany a! Toa dia avy aiza loatra no nihatra taminay? Ny lamatoa izany miady amin'ny fahafatesana. Za aty jereo aty am-ponja. Ny faralahy lasa ohatran'ny mitapitapy kely izany taorian'ireny voina nahazo azy ireny. Tsy misy hoe todin'iza ry Salohy fa ny tsy fahaizana mandanjalanja fiainana. Vokatry ny nataon'ny tsirairay sy ny nafafiny ihany no jinjaina izao. Mafy. Tena mafy e. Nefa izay no marina. Tsy rariny kosa akia izao a! N'inon'inona ve dia izay menakavy mihitsy. Tsy misy iray mamiratra na dia iray aza. Todin'ny nataon'i Miarana izao mihatra aminy izao. Na dia vadiko aza izy. Impiry nitenenina tamin'io fifohana sy fisotroana io moa izy. Eh, tsinjo indray. Nanao zavatra tsy ampiheverana fa baikoin'ny fitiavan-karena sy fitiavan-tena loatra. Dia vokatry ny nataony ireny. Indrindray tokony mba nilamina ihany fa tsy nirarahiana loatra ilay tokantrano fa variana tamin'ny famahana olan'ny mpiray tampo. Izany foana no niteraka olana teo aminareo mivady. Raha nilamina zao nareo tsy nisy ireny ady ireny dia mbola teo Rija ohatr'izay tsy nidy taty koa. Aok'izay Ravaka, rano raraka tsy azo raofina intsony izany. Mafy fa mila mahay maka lesona isika eo amin'ny fiainana. Za zao tsy tokony hiantehitra be tamin'ny miarana tamin'ny fitadiavana sy famelomana ny tao an-tokantrano. Tokony nandrindra fiterahana ihany koa dia izay vita ihany no nateraka. Soa fa mbola afaka manarina ny fiainan'izy efatra mianadahy kely ndry. Mivavaha mafy fa nampiandry Andriamanitra. Izay mianakavy kosa aleo hijinja ny todiny nataonay eny. Raha tahiny ka ho afaka any aoriana any dia mba hahay hamindra amin'izay. Tody avy aiza? Tantara mitohy, nosoratan'i Haingo Ny Fitia. Novelomin'i Sylvia Randrianatoandro sy Nanja. Niaraka tamin'i Nofy, Fetra Sarobidy ary Christophe Rabearimanana. Nandray feo Mamy Arivony. Nandrindra ara-teknika ary nanatontosa Nanja Razafindrakoto.